Tantaran'i Pita, Namonjy sy nahasitrana izy Jesosy. Akory aby isika ry lahy e! Iaho tia magnambara ny tantarako aminareo. Laha gn'agnara ahafantaran'olo anakahy, i Pita. Bara iaho, Bara koa endriko. Bara managnara atao hoe Zafinimeso. Laha gny tanà misy anakahy baka Mahabo. Laha iahay taloha, la tsy nahafantatsy ny atao fivavaha zao. La narary endriko. Gn'arety nahazo an'endriko atao hoe kasoa, adala morogn'andro. La natao gny fisaboa tamy gn'ombiasa. Ambiasa 21 gn'ambiasa nisabo an'endriko. Amy ambiasa 21 nisabo anazy, telo gny maty tamy gn'ambiasa egny. Lany gne vola, lany gn'aomby tamy gny fisaboa an'endriko tamy gn'ambiasa, angoay sy zanga sy ny sitra ny endriko. Ino aminjay? Ndre gny endribeko ry ababeko fa angoay fa tsy sasy ny hindesana azy. La nisy fotoan'andro nisy olo raiky zay nitsara tamy endribeko hoe indeso mivavaky i. Lafa naharegny igny endribeko nandesy niakatry tamy toby nivavaky tamy Jesosy. La natao gny fisaboa tamy fivavaha teto. Lafa niavy teto endriko, azanga, sitrany, tsy nisy vola lany, tsy nisy harela lany fa nositragny Jesosy maimaipoany. Tsy endriko raiky avao any iaho koa la narary koa iaho. Matetiky narary, matetiky ny tafiditry hopitaly. Fa gny arety tena nahazo anakahy, arety nandoa rà. Natetiky nandoa rà iaho. La natao gny fisaboa. F'iay moa fa mivavaky igny ka fa tsy nandeha amy ombiasa sasy. La ndraiky andro, nandoa rà indraiky aho. La nandeha tamin'ny dokotera tagny. La hoy gny saran'ny dokotera tagny amiko he, ty aretinao ty eny ka tsy raha ho zanga la tsy mandeha sakalaly hinao. Igny ny sinaran'ny dokotera tagnamiko. La hoy ny sinaran'ny dokotera tagnamiko amizay he, i aretinao ty eny ka tsy raha ho zanga eto la tsy ndesinao miakatra sakalaly, agny ny mahazanga ny taretinao ty. Ndraik'andro amizay nihesiky ndraiky aretiko nandoa raha igny. La nandeha tamin'ny dokotera indraiky aho. La niavy tamin'ny dokotera tagny aho da hoy ny sinaran'ny dokotera tagnamiko he, taretinao ty eny tsy ho zanga la tsy ndesinao a sakalaly, agny hahazanga ny taretinao ty. Ino amizay moa ndre gny vola hindesa amizao sakalaly zao agny sanagna. Ino gny tao agnatin'ny vesivesiko? Nivavaky tamy Jesosy aho. Nangataky mafy tamy Jesosy aho mba hagnasitragnany ny aretiko igny satria tsy nisy vola ahay. Ino tokoa iaho hitanareo hananiky zao? Zanga soamatsara iaho. Ndre iaho niasa mafy taloha egny, tamy iaho niasa mafy taloha sy ny zakako igny hanany zao, amy nizangagnany aretiko hanany zao, la afako aby hanany zao. Nositragny Jesosy maimaimpoana. Tsy nisy vola nilany, tsy nisy vola niala harena lany fa nositragny Jesosy maimaimpoana. Zao ary, mitalily aminareo havako, aminareo namako, Soa ny vavako tamy Jesosy. Laha tamy endriky tsy naby tamy gn'ambiasy e, la tsy nijanga fa tamy Jesosy evao. Iaho koa hakizay koa. Tsy nahazanga anakahy ny tamy dokotera sy ny tamy gn'ambiasa fa tamy Jesosy evao no nahazanga anakahy. La magnatogna an'i Jesosy sika ry lafy soa agny mivavaka amy Jesosy. Na ino aretinao, na ino maharary anao, indeso amy Jesosy fa soa gn'aminazy. Tsy zay raiky avao ô ny mahay mamela ny helokisika koa Jesosy amin'ny fahotà zay ataosika, amin'ny fahotà zay vitasika. De mangaika asika ry lahy e, nareo havako, nareo namako, soa ny mivavaka amin'i Jesosy.